Ivadika pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray isika. Isan'ny taona dia mikarakara ny hetsika natokana ho an'ny andron'ny serasera ny fiangonana adventista maneran-tany. Ho an'ny distrikan'ny Soamanandrariny dia omaly no nanatanteraka izany izy ireo. Dia ro jerentsika ny fanadihadiana. Soamanandrariny mampifandray, io no lohahevitra tamin'ity andro ny fifandraisana notanterahana tetỳ amin'ny distrika Soamanandrariny eo anivon'ny federasion'ny fiangonana adventiste eto Madagasikara ity tamin'ny andron'ny omaly teny Soamanandrariny. Ankoatra nefa nasongadina ireo fiangonana adventiste misy 12 mandrafitra ny distrika Soamanandrariny dia nasongadina teto ihany koa ny asa sosialy tanterahany izany fiangonana izany. Isan-taona dia misy ny andron'ny fifandraisana eto amin'ny fiangonana adventiste maneran-tany mitsy. Dia tamin'ity an'ity zany no natokany distrika Soamanandrariny nandatanterahana izany. Distrika Soamanandrariny dia ivodronana fiangonana 12 ka maneho ny fampahafantarana fiangonana zany izy ireo. Soamanandrariny mampifandray lohahevitra. Ankoatr'izay koa nefa misy ireo partenaire maro miara-miasa amin'ny fiangonana izay atrehantsika eto ary ireo mpanao asa sosialy samihafa institution rafitra eto amin'ny fiangonana adventiste toy ny ADRA, ny Institut de la Vision, ny SMA système médical zay mameno fitsaboana maneho-poana. Misy ihany koa nampiavaka an'ity manokana ny fanampiana ny olona tena sahirana. Olona 700 no mena PPN izay avy amin'ireo fiangonana ireo izy io. Ny aizao etsika izao moa ny ministera misana serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana. Anisan'ny mpiara-mombonatoka hoe filamatra ny fiangonana adventiste. Filamatra izy amin'ny fitezanan'ny olona amin'ny alalan'ny aina aman-jery. Tsy mba nahitanay hoe tatitra hoe manahirana amin'ny fitantanana izay hoe asa ataony amin'ny fitoriana vaovao mafaly zay amin'ny fitezanan'ny olona ifankaty. Nasongadina teto fa misokatra amin'ny rehetra ny fiangonana adventiste ary amin'ny fotoana anaovany asa sosialy sy ho fitsinjovana mpiarabelona dia tsy misy ny fanavahana ara-pinoana.